Salama daholo e. Za zany a choqué be sady nalahelo naheno hoe i Luc Hervé zany a nodarofan'ny bandy tany amin'ny bal ny Wawa. Choqué Voalohany aho tamin'ny le gasy nime, nime fa hoe torana i Luc Hervé de nandihy daholo ny olona ny gasy de faly aho. Ny voalohany tamin'izany moa zany i Big MJ ny voalohany namoaka an'le vaovao de faly ery hoe nisy ny lako iza moa Luc Hervé. Hatramin'izao mbola tsy hay ze fahamarinana. Za niantso an'i Hervé zany an, za moa nirava alina de efa mety taratara angamba satria izy miasa amin'ny chantier mety natory aloha an, zao de niantso anazy aho fa tsy nahazo anazy, ahafantarako ny marina de misy olona inona moa zany any Bordeaux fantatro an, niresaka tamiko tamin'ny 11 fa toa hoe marina le izy. Choqué amin'izy satria andafy ve? Aty andafy ve? Pays développé de mbola misy an'izany any inona moa zany amin'ny bal de makivy. De choqué aho faharoa le olona Misy mpiray tanindrazana aminao zao, olombelona ohatranao zao a, n'inon'inona zavatra teneniny, n'inon'inona inona moa zavatra nataony an, de hoe vonoina ho faty, lapidation. Araka efa niresahako omaly an, zany inona moa zany violence amin'ny bande organisée zany an, raha ohatra torana izy ozy nareo zany omaly an, ka raha ohatra hoe sanatrian'izany an maty izy omaly an, Inona moa nahazo an'ireo bandy lako ireo? Tsy eritreretiny mihitsy hoe, hoe aty andafy ianao an, aty andafy ianao an, mamelom-bady aman-janaka ianao an, mamelona ny fianakaviana any Madagasikara, nanana occasion ianao nandeha nandafy, dia higadra mandra-pahafaty. Gadra mandra-pahafaty izany raha ohatra ka i Luc ve an, lakondra raha ohatra izany ka maty, maty sur place na any l'hôpital ohatra izany an, dia homicide volontaire izany. Hein, avec circonstances aggravantes. Hein. Ianao zany tonga aty manana havana ianao na nandeha nianatra dianao aty na nandeha niasa, nandeha nanambady inona nataonao aty an, fa de tsy fisian'ny saina, tsy fisian'ny sainao an, migadra, gadra mandra-pahafaty any zavatra izay. De misy miteny eo, ah za hozy izy le bandy zay efa efa nanomboka hendry aho zao fa raha za zany tena tonga de regleko ny Misy ao amin'ny commentaire ao. De ozy andafy ange ozy izy mahazo liberté conditionnelle hono zay ny tsara teniny tao. Hoe afaka mamono olona anao de afaka mivoaka anao sao sao sao. De inona moa zany le le inona moa zany le le tsy maintsy tokony hitifirana azy amin'io olona io. Ah, de hoe tsy mampaninona zany le migadra satria mila atao fotsiny zavatra zay. De ny mahasoa faharoa de be dia be koa miteny ao hoe hoe hitory ny Koto indray zao. Serasera Mada zay nahatonga nanontany hoe iza marina moa zany an le olona ao ambadiky serasera Mada ao an fa araka ny voalaza de hoe Evariste, i dadan'i Jemima, i Toavina Rabe an de iza koa izy teo nalefan'ny olona aty amiko daholo izy. De hoe be dia be miteny hoe i Koto koa. Fa za manambany gasy. Le gasy ve mbola mila ambaniana? Zay tezitra ny gasy, romotra ny gasy atao hoe vendrana fa ny gasy ve mbola ambony be fa za manambany anle gasy na amin'ny lafiny éducation na amin'ny lafiny rehetra rehetra io fa ny olana de tsisy azo mijery mihitsy, raha mijery aho zao ato fa mi-taper aho eto le plus pauvre du monde, le plus pauvre du monde tsy za mamorona fa eran'izao tontolo izao ny chiffre rehetra milaza Madagascar ny PIB par habitant en dollars des Etats-Unis ambany indrindra, ambany indrindra eran'izao tontolo izao. Za ve manambany sa Madagascar no ambany? Firenena manankarena ohatran'i Madagascar, olona 30 tapitrisa, nareo ao 30 tapitrisa de mimahantra, mimahantra, mimahantra foana de mbola manao bal, mbola manao karaoke, mbola mifidy Rajoelina, mbola tsy zatra tsy atao. De za no lakona satria hoe za manambany gasy eh, ambany ino ma zany? Mila ambaniana ve ny gasy? Mila ambaniana intsony ve ny gasy? Tokony ho tezitra ve ny gasy lazana fa vendrana? Firenena manan-karena, feno volamena, misy pétrole, misy cobalt, misy fasimainty, izay zavatra ambolena rehetra ao maniry daholo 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 ary ilain'ny olona raha izao tontolo izao, na ny cacao, na ny vanille, na ny jirofo, na ny kafe, na ny hazandrano feno, tsy zavatra tsisy ao an, dia maninona i Madagasikara fa inona moa zany ny mahantra indrindra eran-tany? Satria bado, satria velana. Dia zay ve, inona moa zany ny hoe hoe hamonoana an'i Koto, milaza an'izay zavatra izay? Ny olona rehetra rehetra milaza an'izay, fa zany hoe tsy gasy angamba no milaza an'ireo, eh, Madagascar une population toujours plus pauvre, mais mahantra no mahantra hatrany. Euh, Banque mondiale, comment Madagascar peut-il rompre le cercle vicieux? Hoe dia misy cercle vicieux zany, mais mahantra foana, tsy mety mijanona mihitsy, mais mahantra. Ka tsy navy-andalana? Ka tsy navy-andalana ve? Za ve no tokony popohana vonoina? Ah. Olona 30 tapitrisa ny ao, misy tanora ao, misy inona milaza fa ah, ah eh, eto ange manamanam-pahaizana e, elah ange mpanasa vilia any an-dafy any e, zao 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 zao, io io résultat io, anareo ao. Ah. Pourquoi? Tsy azon'olona pourquoi Madagascar est le plus Qui s'est plus appauvri? Tsy azon'ny olona fa maninona ny mahantra Madagascar? Tsy fatan'ny olona, tsy azon'ny olona. Nefa ny ny valina dia bado, vendrana. Ny ankizy ah, inona moa zany latsaky ny 10 taona hono ah, ngamba 3% ah, telo ampahafolo ny ankizy latsaky ny 10 taona, tsy intsony le chiffre fa tsy mahay mamaky teny sy manoratra. Ah. Ny ankizy latsaky ny 10 taona any Madagascar any dia saina ratsy tanana no mahay mamaky teny sy manoratra, misy chiffre mandeha any. Ah. Madagascar 5 pays 5 pour frappé par la pauvreté. Madagascar PIB Voici les pays les plus pauvres du monde. Ah. Miteny daholo daholo eran'izao tontolo izao. Dia za no no hoe atao cible zany hoe lakona. Endrasana aty amin'ny bal aty andafy aty. D'ailleurs moa zany za zany ah, tsy hitako inona moa zany risque be mankany Madagascar e, risque be. Euh, tsy haiko. Tsy haiko mihitsy fa tsy tonga saina mihitsy e, tsy tonga saina mihitsy gasy, tsy tonga saina mihitsy. Dia maninona moa zany amin'ny 30 tapitrisa dia olona tsy manana BEPC, olona DJ no atao président? Inona ny antony? Inona ny antony? Ny avy an-dalana, ny avy an-dalana dia dia maninona io olona io? Efa fantatra catastrophique, fantatra fa tsy mamely, miha-mahantra hatrany ny firenena, tsy mahay ilay olona, tsisy hoe tsy fitiavana. Fa ny résultat tsy mahay le olona, tsy alehany le olona de maninona no izy no afaka mi domine Madagascar? Tsy mahazo miteny tsy inona moa zany? Ny député rehetrretra mandrombo anazy mankany aminazy ny olona tsy manana BEPC izy fa ministre olona manana doctorat manana agrégation manambitamby anazy miandry nomination avy amin'ny olona tsy manana BEPC. Ny officiers généraux ny maramila faratampony ein! Efa fantatra zao fa olona tsy manana nationalité, olona frantsay de iny ny généraux miaro azy any amin'ny inona moa zany andeha hanao défilé, inona ny antony? Tsy maintsy fanazavana hafa ankoatran'izay, inona ny antony? De maninona io olona io zany no no tohanany be dia be no manao anazy hatramin'ny farany ary ovana mihitsy ny lalam-panorenana mba hijanonan'i Andry Rajoelina mandra-pahafaty eo amin'ny fitondrana. Ovana mihitsy. Zay no mahatonga anazy inona moa zany naka député maro be. De maninona izy no afaka manao an'izany? Maninona izy no afaka manao an'izany? Tsotra. Tsotra. Ny gasy na hoe itsika gasy, itsika gasy matoa olona efa hita fa inona moa zany? Mivoaka ny harem-pirenena volamena amina taonina amina taonina mivoaka, mivoaka hatramin'ny maki, mivoaka hatramin'ny sokatra, mivoaka ny retraretra io tsisy enquête tsisy niniana. Eh, matoa tsisy enquête tsisy n'inona dia iza no manao an'ilay fanondranana? Ah, ka raha ohatra tsy an'i Rajoelina ary manondrana an'ireo, maninona avelana an'i Rajoelina mandeha fotsiny ireo? Dia izany ny olona inona moa zany tazomina hatramin'ny farany mandra-maty eo amin'ny fitondrana, izany no iarovana. Niarovany na ny miaramila na ny inona moa zany mpanjam-panjakana ny retraretra hiaro anazy amzay zavatra zany. Ein, i Koto ny potehana. I Koto miteny, Koto anie zao e! Ein, efa tara ary, miditra amin'ny foto sasany an. Mandeha miasa Koto. N'inon'inona asan'i Koto ao na mpanasa vilia araka tena eo na botom-bazaha an, fa mandray vola. Mipetraka amina trano misy électricité a, misaika amin'ny rano mafana, mandeha amin'ny fiara, misakafo, mihinana hena sy légumes isan'andro isan'andro a, ny zanako Koto afaka mianatra ny ambaratonga ambony a, zay Koto, n'inona teneninareo? De za miteny sy manaitra an'le olona olo rety a, izay no vonoina a, de eo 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 indrindra tsika, eo indrindra tsika a, hoe tsy vendrana fa fa za manambany. Indrindra tsika. Tsy zara nareo ary za mba miteny. Za nge manana fiainako e. Fiainako anie ka milamina e. Eh, eh, amin'ny lakamisy tsy tsy miasa, hanao bazary any Allemagne aho amin'ny lakamisy zao. Eh, hitanareo amin'ny direct eo indray. Eh, hanao bazary any aho, andeha restaurant, andeha hotely aho. Milamina. Miasa dia mandeha. Fa maninona aho miteny satria malahelo, malahelo aho amin'ilay firenena dia miha-potika, miha-potika, miha-potika dia milatsaka tsisy ho raisina. Malahelo aho. Ah, de za le miteny ndray no ambenan'ny sasany de efa tsy haiko tsony. Karakory ma nareo vahoaka malagasy? Ino koa ma vaovao nareo vaovao vandivandy aminanareo a Madagascar any io? Hoe ah Luc Hervé torana ah. Luc Hervé torana izy ein, ny vangivangoendreo izy torana, tengoneninareo anareo, karakory moa olo torana zany aminanareo, olo torana zany ne dinana rano, batibataina, reo ny tetikindreo mila nandeha anatorana anakay fa za tsy torana, ary za mi profiter ndreo hoe hitandreo za mamo. Za fa mamo ndao hitadiavantsika ady amizay izy. Boko le olo niady taminanakay izy namango apitaka. Raha ohatra izy lehilahy marina tengonenina izy tokony banjaina karaha zany lehilahy miady fa tsy mamango apitaka karaha kofataka. Anao izy koa mamango apitaka anao tsy lehilahy dikan'izany. Anao mamango ankapitaka karaha amizay karaha io Anao ma voa aloha. Fa izy koa lehilahy marina anao tsy mananao mipitaka banjaina karaha zany olo vonona anano raha. Ary zaho tsy torana zany. Mavandy zany. Olo miteny ah izy torana izy torana ah nandesiny ambulance zaho tsy torana. Ambaranandreo tsara reo mandefa ino manano publication mivandivandy porindreo io tengonendreo reo boko ambara le olo niady reny niady taminanakay reny za mbola ho avy am manaraka tengonendreo reo za mbola ho avy am manaraka ary zao tsy hisotro toaka boka eo eo zay mifankahita amizay ambaranandreo tsara zany.